ho aminareo mandrakariva ny ariavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra ray sy jesoa kristy tompontsika, amen. Ny zosy adidy amin'ny fitoriana ny filazantsara. Ny zosy adidy amin'ny fitoriana ny filazantsara, izany no asongadina izao mofinainantsika izao indray. Korintianina voalohany toko fahasivy ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Ny zosy adidy amin'ny fitoriana ny filazantsara. Raha iny nanao fitetezam-paritra tany amin'ny faritry Korinto i Paoly Apôstôly dia manazava ny amin'ny anton'ny fitoriana ny filazantsara nataony. Ambarany eto ny hery mibaiko azy amin'io fikelezanaina amin'ny fitoriana ny filazantsara io. Ambarany ary fa adidy ny fitoriana ny filazantsara ary baiko no raisiny avy tamin'Andriamanitra la efa ny fidy sy ny antso azy no anatanterahany izao. Tsy baiko n'olombelona arak'izany fa fanarahana madiodio ny hafatr'Andriamanitra no antony ikelezanaina amin'ny fitoriana ny filazantsara ary ambara mihitsy aza fa loza raha tsy manao izany izy. Loza koa izy raha tsy mitory ny filazantsara fa tsy manao ny sitrapoko aho. Tsy ny sitrapoko no anaovako izany fa raha ny sitrapoko dia toa mahazo valipity ihany aho. Fa ny atao dia nony ambaiko ny filazantsara izay nomeny tompo azy. Etsakilan'izay dia azavaina tsara ny zo amin'ny fitoriana ny filazantsara. Raha mamaky tsara eto isika dia milaza fa nisy fandeferana be tao amin'ny apôstôly Paoly ny amin'izay nahatonga azy tsy ho velomin'ny fiangonana tany Korinto. Ny nahatonga azy fantatsika rehetra zany ny kely aina nanao asa tanana nanamboatra lay mba hivelomana mba tsy ankin-doha tamin'ny fiangonana ka hahatonga ny fiangonana hivakitratra noho ny aminy. Tsy midika akory izany fa tsy misy zo ny fitoriana ny filazantsara. Ambaran'ny Paoly eto mihitsy fa efa hatramin'ny testamenta taloha dia izay manompo amin'ny zavatra masina dia miombona amin'ny zavatra masina, izay manompo amin'ny altara dia miombona amin'ny altara. Midika izany fa zon'ny mpitory filazantsara ny andray fivelomana avy amin'ny filazantsara. Midika izany fa tena misy valipity mihoatra noho izay katsahana raha manatanteraka fotsiny ho araka ny sitrapon'ny tena ny fanompoana an'Andriamanitra na ny fitoriana ny filazantsara, dia mihoatra noho izay ny anjara tokony ho raisin'ny mpitory filazantsara. Ryhavako malala amin'ny tompo, tsy afa-misaraka mandrakariva reo adidy sy zo eo amin'ny fitoriana ny filazantsara reo. Misy ireo mpanompon'Andriamanitra izay manatanteraka izany noho ny amin'izay nifidianan'ny tompo azy, noho ny izay nanendren'ny tompo azy ka tsy manatsafidy amin'ny toerana nanendrena azy, noho ny amin'izay efa nitondran'ny tompo azy any amin'ny toerana saro-dalana samihafa, dia manao ireny mpanompon'Andriamanitra ireny satria adidy no raisiny tamin'Andriamanitra izany. Fa misy ihany koa ny zon'izy ireny, zo
tsy satria akory hoe mpanompon'Andriamanitra dia takotakonanao ambadiky ny mahampanompon'Andriamanitra ny tsy fiheverana ny amin'izay zo fototra maolombelona ny amin'ny fivelomana ho azy ireny. Raha mijery tsara tsika ry avako malala, dia miverimberina amin'ny tantaran'ny soratra masina mandrakarivany hoe ny mpiasa mendrika azo ny karamana. Maika fa ny mpitory filazany tsara. Raha mijery zany tsika ry avako malala, dia tsy sanatria akory, tsy sanatria akory ka fitedavana tombontsoa amin'ny tena manokana ny fitorinan'ny filazany tsara. Tsy sanatria akory ka hoe be karama ka mahatonga ny sasany sy ny betsaka hiazakazaka ho amin'ny fitorinan'ny filazany tsara. Fa tsaroana fa Andriamanitra no maniraka ny fiangonana hihevitra ny amin'ny zo izay tokony ho azy ireny. Zo izay mihoatra noho ny zon'ny mpiasa sy noho ny amin'ny izay manao ny asa ety amin'izao tontolo izao no tokony ho heverantsika ny amin'ny zon'ny mpanompon'Andriamanitra mitory ny filazany tsara. Alao ery ary ry avako, jereo ny amin'izay asa izay tokony ho ataontsika tsiraray avy, ny amin'ny andraikitra sy adiditsika tsiraray avy eo anatrehany ny fitoriana filazany tsara, na ny adidy amin'ny fanirahantena, na ny adidy amin'ny fanohanana ireo izay nanolo tena ho amin'ny asa fitoriana ny filazany tsara. Dia ho an'Andriamanitra ireriana ane ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry avako. Tompo Andriamanitra rainay tsotoa, misaotra sy midera anao zahay fa nandre indray ny teninao ny amin'ny zo sy adidy amin'ny fitoriana ny filazantsara. Dia ndreto izahay andray ny baikonao Andriamanitra amin'ny iraka lehibe izay nomenao anay, fa ianao Andriamanitra koa no hitokinay ny amin'izay heverana anay ny amin'ny zo samihafa izay tsy takiana, kanefa fantatra ao Andriamanitra ny momba anay. Entinay mbavaka ireo mpitory filazantsara rehetra, ireo mikely aina fatratra amin'ny tany sarodalana, any amin'ny toerana ambanivohitra lavitra, manelipatrana manerana ny sahany FJKM, ireo katekista, evanjelistra, ireo izay ny rahanao anao ny asanao. Dia momba azy ireny tompo araka ny haben'ny famindramponao. Ataonay sy angatahnay amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany misaotra tompo. Amen.